Nisy ny fampitifirana teo a dia ireny nisy telo no maty dimy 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 no maty a telo tafatsoaka. Dia ao anatin'ny enquête tanteraka izay izay izao izao io a misy ny olona telo izany izay efa voasambotra amin'izao. Ireto zavatra ireto dia hita tao anaty fiara daholo. Finday a, ny taimbala, misy flash disque, ny basy a, sy ny document izay voalazako teo, karapanondro fosika, ireo karapanondron'ilay olona, fosika daholo ireo karapanondro ireo rehefa ni-verifier-na tany amin'ny intérieur tany. Resaka be zany zao a, le anakiray hoe fampitifirana teny Mandroseza, teny amin'ny tapon'i Mandroseza. Io zany tsy fantatra intsony hoe inona ny marina, inona ny diso, inona ny lainga, inona ny foronina. Fa nihaino an'le gendarme teo a, nisy fotoana afaka nihaino an'le gendarme kely fa Tsy fantatro mihitsy hoe inona zany no tena mba eritreretin'ilay gendarme hoe mihevitra ny olona ovy mihitsy zany ry lerony. Hum? Raha fantatra ry zalahy raha hoe andeha misy fanafihana ho ataon'ireny bandy ireny an, raha ohatra bandy professionnel ry lerony an, le gendarme, dia tokony hoe fantany hoe andeha handroba aiza ireo bandy ireo, andeha hanafika aiza. Hum? Dia na andrasana ao amin'ilay toerana le bandy an, le bandy hanafika, Dia anaovana embuscade fotsiny dia tratra atao flagrant délit no nahatratrarana anazy. Zay zany no tokony nataon-dralahy reo. Fa ity an, nenjehan-dralahy avy any am'zay nandehandeha ny sakanany an, dia io moa zany tonga dia resaka execution fotsiny io zany e. Dia hita tao anatin'ireo moa zany za tsy hiditra lalina amin'io satria manirikiry be na mieritreritra mihitsy zany hoe taratasy an, nisy vola tao an, nisy volamena tao an, le volamena zany le entana tao zany an, hoe raha gangster zany le bandy reo, Dia na dia na dia bandy gang dondrona ohatran'inona ary ve dia andeha ho tehirizina anaty tomobile ny zavatra nitafihany tamin'ny 21 ny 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 zavatra nitafihany tamin'ny 21 na dia bandy vendrana ara nefa bandy manana pistolet Wilson zavatra lafo be zay le izy fa tonga dia akin'le gendarme fotsiny hoe jiolahy ireo bandy ireo a zavatra tsy mitombina mihitsy ny zavatra tenenin-drahalahy. Dia ao misy hoe ny carte d'identité sandoka, nisy dossier sandoka, nisy ny vola zany de hoe miparitaka comme ça fotsiny le vola. Le bandy zany tsy afaka hanafika inona, misy inona manodidina ny eny amin'ny Mandroseza, le toerana tsy fantatry zalahy hoe aiza izy no andeha hanafika ireo bandy ireo. Bandy andeha hanafika tsy hitako inona no tokony tafihan'ilay bandy, na ny arme hoe natao hoe nampiasain-dry zalahy hono zany le le Wilson pistolet Wilson reny, reny ange nama zavatra efa lafo be ary reny e. Bandy manana an'ireny ve de zavatra kely ery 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 ambohipo ireny de ho tafihany. Fa ny conclusion, ny conclusion n'le gendarme zany a, de hoe lainga daholo ny zavatra notenenina teo amin'ny Facebook, tamin'ny télévision sy ny retraretra, fa hoe bandy jiolahy reny bandy reny. Zaho tsy hiditra lalina amin'izy a, de raha moa zany manana an'ity le hoe secret d'enquête ity a, ao no tena zavatra miafina, de toute façon zalahy tsy maintsy manadio tena aloha, fa ny fantatro aloha ny zavatra azoko tenenina de zao, mamono aho reo bandy reo, mamono reo bandy reo, mamono aho reo foza reo, ny avy aty amiko aloha ny efatra no efa matin-dry zareo a, ny roa vao maty tamin'ny iray volana tamin'ny même pas un mois zay, miaramila a. Fa io zany na tsy resaka politika fotsiny ary fa rehefa manelingelina an dralahy a de petahana. Io tsy misy hafatra sy anatra fa de zao efa hoe efa an'ady tsika efa ao amin'ny ady tsika am'zao fotoana zao a de tonga de samia mailo fotsiny. Hum? Ny tahotra fotsiny no esory. Fa raha mbola eo ilay tahotra tsy tafavoaka. Zay no tiako tenenina aminareo a momba an'iny. Zay tsika vohitra amin'ny resaka ny ity fifidianana ity fifidianana ity. Zao zany tsika fa tsy de lavitra ny valim-pifidianana tsika amin'izao fotoana izao. Io zany ny annoncen-dry androany alina io a na annonceny a rahampitso maraina. De ny sitrapon-dry zareo a mba tena ho atany amin'ny le neuf ny investiture. Fa io an na inona na inona, na inona na inona avoakany eo, ny antsika dia ny tsy hahita ny tavan'i Rajoelina ihany aloha. Tsy misy vazaha eo hitondra ny firenena, tsy misy vazaha eo hitondra an'i Madagasikara. Zay. Ary io an, Tsy mila tsy mila mahita mihitsy hoe foza mbola misy foza mipitipitika ao anatin'io fitondrana io. Tsy possible intsony zany. Zany hoe raha ny marina kokoa zany ny tiako tenenina dia zao, tsy misy négociation mihitsy atao amin'ny foza na kely ary, tsy possible. Fa reo a, au contraire reo fongorona hatramin'ny farany, fongorona tanteraka ny foza, n'iza n'iza. Tsika manana ny entina hiady amin'izany, manana entina miady amin'izany tsika hanongotra an'ireo. Fa ny fananana retraretra izay nangalarina sy nalaina an-keriny ka natsangana tamin'ny volam-bahoaka dia mijanona ho fananam-bahoaka io na inona io na inona. Efa avy eo isika, avy eo zany hitantsika ihany ny fandehan'ireo telma sy ny opérateur isan-karazany ireo a, any ny resaka OPEC any any. Fa ny vola, ny volamena sy ny rehetra sy ny vato a, iny efa misy mikarakara iny, efa misy mandray andraikitra ny amin'iny ary efa raikitra io gidro io. Fa amin'izao fotoana fotoana itenenantsika izao aloha, miandry fotsiny tsika, vonona tsika ny tolona, vonona tsika ny ady, ary hatramin'ny farany io. Fa tsy misy hoe tsisy mifezaka eto akory. Ry zareo no mitebiteby sy mitaitaina. Matahotra an'ilay sao dia matahotra an'ilay hatezeram-bahoaka. Azonareo? Ao ao efa misy ao aloha efa misy mitsaoka ary ao efa misy mahazo mahazo appel perso reo. Za tsy manatona an'izany, za anisan'ny manao an'izany. Fa tsisy ibotsonan-dralava eto akory. Iny dia lasa mifanenjika, lasa mifanilaka dia io mifamono io ny hiafarany. Dia zao zao no lazaiko ny ho an'ny foza ity resaka ity a, zao no lazaiko an'olo tsy foza reo, na civil lisany, na maramila lisany a, na gendarme lisany, tôt ou tard a, tsy maintsy voasasen'ny vahoaka lisany na ahoana na ahoana, ary raha am'zao situation zao, za nahita tamin'ny andron'ny FRS, tamin'ny andron'ny FRS a, tamin'ny andron-dRatsiraka, mbola ataoko hoe mbola nisy tsetra kely ihany, Fa ny amin'ity tsy misy tsisy état d'âme ity rababa tsisy ny amin'ity isan'ireo zay tsy mpamono olona zay tsy manalain'olona fa io koa aloha rehefa tonga ny lerany isany ve tsy last isany rehefa tonga ny lera de last isany zay zao ny hafatra zao ny hafatra ataoko amin'ny izy ty ny ry saribomba moa ny ao anatin'io aorianan'ny zavatra foana aorianan'io foana izy a zao ny hafatra ampitakiana ny saribomba Zay ry sarabomba tsy tsy nanao an'izany école de guerre zany, tsy nahalala an'izany zay. Fa hoe andeha hivimbina kit capsule ohatran'lah io. Zay fa ny anay de tany amin'ny ady tany amin'ny ady zay. Ary rampatsivoko an'lah ve zao misy pretra zay mantsy rampatsivoko an'lah misy pretra zay zany an mandray anay rehefa hoe misy andeha. Ary io tenin'io pretra io hatramin'izao an de io raisiko ohatran'ny didy faha 11 mihitsy. Ny didy folo moa zany nefa nodingadinganina koa. Raisiko ohatran'ny didy faha fotsiny no teneniny hoe mandehana fa raha raha misy tsapanao izy izy fa mitady hanala ny ainao dia azonao alaina mialoha ny ainy. Zay zany no tena ampahafantatry le pretra zay na amin'izay boky zay mba nasehonay fa le boky aloha hatramin'izao tsy fantatra hoe inona le boky. Dia lasa amin'izay izy mandeha. Tsy ho fahotana io. Fa zay tsy dia iny ianao sy ny ianao sy ny ianao sy ny Zanahary sy ny chance sy ny razana moa ihany iny sisa miaraka aminao iny. Fa zay ry sarabomba tsy mila rôrô, tsy mila rôrô ohatran'ireo bandin'i Emoriginla reo. Zay efa miresaka faty ihany moa tsika zany fa dia tadidiko mihitsy ry sarabomba io a. Ny tena hoe zay dia tena vonona ny faty ho an'ny tanindrazana. Vonona ny faty amin'ny tanindrazana lah aloha dia nga lah hisy hanafika sa nga ho tafihan'ny Irak lah sa ho tafihan'ny Iran? Fa zany hoe rehefa vonona ny faty amin'ny tanindrazana lah na ny conseil mamonoa tena ampitany amin'ny orange any mamonoa tena daholo nareo dia miara-an'izay anay ilay izy fa tena milaza an'lah fa raha mamono tena daholo nareo a madio tsy mandroso i Madagasikara io zay. Ary ty aho ho an'ireto le foza le milaza azy hoe mitongava lisany aty fa raha mafy be mitongava lisany aty fa atao non zay lisany ataonay an'izao lisany a, zao no teniko amin'ny lisandreo. Io tsy misy tsy matahotra ny tsy ho faty akory, tsy misy matahotra ny ho faty akory. Samy matahotra ny ho faty daholo. Lainga be zany hoe tsy matahotra ny ho faty zany. Fa ny maty alohan'ny fotoana zay no tsy eken'ny sain'olombelona. An? Fa zay tena ho avy, ho avy zay ary tena ho avy. Fa rehefa zay aloha, izay efa nahita sy efa efa nifandona aloha, de efa ho inona ny filazan'i Rajoelina azy teo, io hipipiha kilaoty ao. Ary ny adala nefa no voalohany. Raha tsy hoe andeha ho raha tsy hoe ho voatazona any ho voatazona any Londres angaha ny adala. Fa de zao ny fehiny a, de zao fotsiny, zay vonona. On est prêt. Tsy misy resaka hoe candidat io, tsy misy resaka hoe antoko politika io na association a, fa tonga dia vahoaka fotsiny zao. Vahoaka tsy manaiky intsony ny didy jadona, tsy manaiky intsony ny tsindry hazo lena, tsy manaiky intsony ity hoe tsikombakomba famonoana sy fanagadrana ity. Ary aza miafina ao ambadiky ny Andriamanitra, miantsoantso Andriamanitra io, aza miantsoantso an'Andriamanitra, ny Andriamanitra mahafantatra ny lasa sy mahafantatra izay ho avy eo, fantany izay ho avy eo. Tsy ilaina miantsoantso azy. Ary izay no ataoko amintsika vahoaka, indrindra vahoakan'Antananarivo. Un million six cent mille ny vahoakan'Antananarivo. Tena mba mijoroa nama. Ho avoaka ny valim-pifidianana io. Mijoroa tsika. Fa rehefa tsy mijoro tsika, miakatra degré hafa io ady io. Ary amin'izay fotoana izay tsy ady ho an'ny rehetra rehetra intsony. Zay no tena angatahana mafy aminareo. Fa raha mbola io mba azonareo an-tsaina hoe mbola le boay kely io no andeha hiverina eo, de asa. Zay no tiako tenenina androany fa hamaranako azy a, misy moa ty le le ranamana avy any Suisse ty, i Nathan, monsieur Nathanael a, mahafinaritra le faniriana hoe hanao ny fihavanana izy a, spécialiste izy amin'ny fihavanana, fampihavanana sy ny famelana sy ny namany. Miantso ny diaspora izy a amle 28, 28 zao. Ho araraotiko eto a, ny zavatra ho teneniko a sy ho ampitaiko satria za tsy afaka amle 28 ka dia zay no mahatonga anareo hiteny an'le izy eto. Izy zany a vonona ny zay nanaraka teny tsara nanaraka ny teninao tsara mihitsy aho fa zao ny zavatra ny somary nampandingana anah dia zao tsy le monsieur na monsieur Nathanael ty a nilaza hi-négoce any Londres mba tsy hisian'ny mba tsy hisian'ny hoe ataontsika hoe tsy hisian'ny sazy zany sy nama fa de aleo zay ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe miala maina fa ndeha hampihavana fotsiny izy rehefa avy eo. Zay kosa aloha tena tsy mety. Fa raha ohatra hoe tena spécialiste amin'ny négociation izy an, ny zavatra tiako ataony fotsiny aloha voalohany de zao, négocier ary aloha, avoay daholo ireo gadra amin'ny tsy rariny ireo. De ny faharoa, négocier koa, stopeo ny fanenjehana sy ny fanagadrana izay manao hevitra eto amin'izao fotoana izao. Raha vita izay an, on est d'accord. Avy eo tsika ampiharintsika ny lalàna kosa aloha. Reto bandy nanao vinany rehetra rehetra reto, ampiharina ny lalàna. N'iza n'iza. Ny anton'ilay am 28 moa izany an, dia hoe fanampiana ilay am resaka kere, asiana resaka kere. Ny ahy io kere io an, io kere io zany mbola eo foana. Efa nisy na ny fanjakana na ny ONG na ny association, tsisy tsy niditra tamin'io kere io. Ny zavatra hitako tamin'ny kere an, ny zavatra tena nanaitra tamin'ny kere dia ny nataon'i Rado Rafalimanana. Iny zany bandy mahay miresaka iny fa tongany hatramin'ny avy ao any Emirates nanampy ny kere. Dia tamin'izay fotoana izay hoy za hoe ity zany no tena bandy ity bandy ity raha zao ny fandehany. Kanjo zany hita ihany izy taty aoriana hoe bevaka koa le Rado Rafalimanana. Dia ohatran'izay zany ny ahy ny dotiko amin'ilay izy a. Tsisy tsy nahay niresaka teo fa ny zavatra mampalahelo dia natao fitadiavana vola ity le kere ity. Zay ny mampalahelo amin'izy fa le kere eo foana fa ny problème aloha zao a de Rajoelina et ses consorts. Zay ny problème zao aloha. Ny kere raha ohatra ka hoe za moa mpijery boky an'ireny le dessin any ireny fa raha misy tokoa ny Picsou sy ny McDonald raha ireny no tonga any Madagasikara dia zay ok vita io. Fa raha ohatra te hanandrana aloha Monsieur Nathanael dia mba andramo aloha nama, andramo asivo rano a eo amin'io inona anarany ty any Ampandrinomby asivo rano. Vita io a, misy rano ao ao de ok, tsisy problème i kere io, vitanao io a, vitanao Madagasikara io. Fa tokony tsy misy resaka mihitsy aloha hoe hanao négoce any Londres de hanapaka an'i Rajoelina any Rome sasiny any de non, zay aloha zay tsy ifanarahana zay. Baboina aloha Rajoelina sy ny namany de ataovy zay fihavanana ataonao eo. Zay fa miala tsiny fa nanipy ny hevitro fotsiny aho a, satria za tsy ho afaka le 28. Zay no nahatonga ahy hamoaka an'le izy eto. Zay. Fa ny anankiray moa zany ny vaovao anankiray a, bon iny iny dia moa resahantsika daholo an, fa eto aho mahita an'ilay vaovao hoe maty ny maty ny renin'i Ravatomanga. Tsy hanao famangiana akory azafady a, fa miteny ny rehetra rehetra fotsiny aho hoe zay zany fa ho an'ny rehetra ho an'ny rehetra izay fanatique ana quatre quatre sy ny V huit dia mankanesy ny am-piangonana dia mankanesy ny amin'ny efa ny amin'ny fandevenana dia mahita. Io koa occasion anankiray ahafahana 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 mamangy e, zay. De zay. Fa miady tsika, miandry moa za moa saika tsy hanao vidéo androany. Fa saika hiandry aho hoe inona ny valin'ny holazain'ny HCC ahafahantsika mamoaka ny plan hoe zao zany ny revy ao. Fa de io fo zareo a, tsy mba mamela mihitsy raha fa mamoa fa samia mitandrina, samia mitandrina. Ny panne, panne ao anatin'ny lisitry ny ao anatin'ny lisitry ny cible. Any arindrina any a, zay vao miditra any amin'ny Ntsay ry zareo. Io io efa fantatra daholo na ny Ravalomanana bomba sy ny namany ireny efa fantatra ireny. Ntsay any amin'ny farapanana satria Ntsay mbola manana problema somary manahirana an'izao satria mbola manao mitrandraka an'le ary avaratra ary a, any mbola misy olana de bon mbola afaka mipetrapetraka kely aloha Ntsay. Fa i panne aloha tonga de io aloha tsy mamela an-dralahy io. De zay. Fara fara farany amle ho an'ny hafatra ny gendarmerie eto a, rehefa mba misy rehefa misy hoe tsy maninona na jiolahy na tsy jiolahy nama ny olona maty a, de saromina lamba foana fa tsy atsipitsipy fotsiny ohatran'ny sanglier sy ohatran'ny akoho. Bandy maivandoha iray trano. Zay fa de ma tsisy ankoatran'izay moa zany zavatra ho tenenina fa de rahampitso mifankahita ho hita eo hoe inona no nolazain'ireto HCC ireto fa efa natao aloha ny rehetra rehetra manankana ny hoe valim-pifidianana fa mafy loha le olona satria ny vola efa voaray. Zay fa de salut daholo.